Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-24 ny volana marsa amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha-25 ny volana marsa amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny mety ho hamafin-drivotra na ny alin-drano ho an'ny morontsirak'i Madagasikara. Toy izao ary ny mahakasikasika ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana, tanjona Vobaomby hatrany amin'ny Tanjona Angotsy, Anorony tandrivilahona mety ho arahi-kotroka indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anorony tandrivindrahona ny maraina na ny alina. Hiovaova kosa ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Morontsiraka manoro hatrany Taolagnaro hanoro tandrifindraona ny alina. Hiovaova kosa ny afitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana izany ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mahalana na ho maina tanteraka ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Nanonja be ny ranomasina ary niavy ny onja ho roa metatra. Morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina ka ny avy onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anotandrifindrahona ny maraina ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa ka hatramin'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Voabaomby kosa indray hanolo tandrifindrahona. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa ka hatramin'ny aotra faingo dimy metatra.